Ny zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay. Ny zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay. Fandaharana arahinao eto amin'ny Amitié Télévision isakariva manomboka amin'ny 7 ora sy sasany. Iarahana amin'ny pasteur Ertina Randriamalala sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Ny zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay. Faly ny fonay tompoko mandroso ato anatin'ny tokantranotsika ato mindrana n'ilay tenin'ny apôstôly Paoly milaza manao hoe ho ampitomboina ho aminareo anie ny fahasoavan'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy tompo ary ny fampiraisana amin'ny fanahy masina. Hianatra mahakasika ny amin'ny tenin'Andriamanitra isika amin'ity andro anio ity. Arak'izao endrika hitanao zao moa zany eto amin'ity télévision ity dia ny pasteur Ertina Randriamalala no ato amin'ny akavananato ary ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Mialohan'ny zavatra rehetra pasteur dia tsy hoe fahazarana akory fa tena fiainana mihitsy ary tsy mety raha tsy mivavaka tsika mialohan'ny anaovana zavatra. Noho izany indrindra dia manasa tsika ary hiaraka hivavaka amin'ny tenanay amin'izao fotoana izao vavaka tsika tompoko. Ary Andriamanitra rainay eo tsara indrindra izay any an-danitra. Misaotra anao izay amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Fa na dia no heverina tokoa aza hoe olombelona no foamandray izahay potraky ny fahotana noho ny etraketraky Satana dia tonga ianao Jesosy Kristy natanteraka ilay teny soratra masina manao hoe fa fitiavana mandrakizay no nitiavako anao ary izany namparitako famindram-po ho anao. Noho izany indrindra dia izany fitiavanao zany Andriamanitra no ambarana eto alalan'ny olona rehetra izay manam-pofinaina mijery ity fahitalavitra ity ho fantany fa tia azy ianao ka na toinona toerana misy azy na olona endry be na olona manampahaizana be na olona tsara tarehy be na mpanota be mieritreritra ny tenany hoe mpanota matevy fototra be dia mitovy ny fitiavanao andreny olona ireny. Ary dia mazava nefa ny tenin'ny soratra masina fa raha tia hitany voninahitran'Andriamanitra izahay dia ianao Jesosy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Hianatritsika Jesosy mahakasika an'izany fahamarinana izany amin'izao andro anio izao koa dia mangataka hatrany aho ny fampianarana fototra izay omenao fanahy masina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Eny tompoko, ity fandaran'ity moa zany dia arahantsika isaky ny ora tahaka an'izao eto amin'ity fahitalavitra Amitié TV ity ary raisinao ihany koa ato amin'ny onjapeo ny 93.8 FM na ny Amitié FM pasteur no anarahana mivantana ihany koa ity fandarana ity manomboka izao zany amin'ny ora mitovy tahaka an'izao mihitsy no anarahanao azy izany ka misy mety hoe fianakaviantsika tsy mahita fahitalavitra tia ambanimbany vohitra aty tahaka ny hoe aty talatany Volinondry aty Andramasina aty amin'ny faritra Ambatomanona sy ny manodidina aty Manjakandriana aty dia maheno tsara amin'ny alalan'ny onjam-peon'ny 93.8 FM. Izay no hoe ry havana malala amin'ny tompo fa dia amaky ny tenin'Andriamanitra aloha ny tenako izany. Jaona voalohany Jaona filazantsara amin'ny Jaona toko voalohany ny andininy voalohany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tamin'ny voalohany ny teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Izy no nahariana ny zavatra rehetra ary raha tsy izy dia tsy nisy nahariana izao zavatra ary izao na dia iray aza. Izy no nisy mpiainana ary ny fiainana no fanazavana ny olona ary ny mazava dia namirapiratra ao amin'ny maizina fa ny maizina tsy nandray azy. Eo amin'ny andininy fasivy tao ny tena mazava izay mahazava ny olona rehetra tonga tao amin'izao tontolo izao. Teo amin'izao tontolo izao izy ary izy no nanaovana izao tontolo izao nefa izao tontolo izao tsy nahalala azy. Tonga tany amin'ny azy izy
fa ny azy tsy nandray azy fa izay rehetra nandray azy dia lomeny sery ho tonga zanak'Andriamanitra dia izay mino ny anarany dia ireo izay tsy nateraka ny rana ny sitrapony nofo na ny sitrapon'ny olona fa nateraka Andriamanitra ary ny teny dia tonga nofo ka nonona tamintsika ary hitanay ny voninahiny dia voninahitra miendrika ho an'ilay tokana avy amin'ny ray sady feno fahasoavana sy fahamarinana izany. Pasteur ia miarabany reto mpitsereto pasteur sy ny mpiaino amin'ny onjam-peo a manona fiadana tomponao pasteur Tofo mbola iresaka ihany tsika ny tena loha hevitra eto moa pasteur teny hoe ny zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay sady hoe ny zavatra tena voizintsika amin'ny rahalahy miaraka amin'reto mpijery reto dia ny ampahafantarana foana ny olona ny hoe misy veny mandrakizay satria ny mahatonga ny olona somary variana loatra eto ambonin'ny tany ary lasa mametraka ady hevitra zavatra betsaka eto ambonin'ny tany eto dia nohony tsy dia fahafantaran'ny olona loatra na misy olona mahafantatra ihany an'le fiainana mandrakizay fa somary raisinao zavatra maivamaivana raha misy nefa pasteur zavatra lehibe indrindra ary lova nomen'Andriamanitra antsika goavana indrindra dia tsy le hoe vahaolana satria niditra any amin'ny polisy na niakatra fitsarana dia mila vahaolana maika tsy le hoe ananan'olona trosany amin'ny banky dia tsy mahalotrosan'olona tsy zany ny zavatra anisan'ny tena goavana sy lehibe indrindra ilaina vahana na le hoe maratry voan'ny tazo na tsy afaka miatsika ambony fandriana dia tsy afaka mitady vola olana mbola secondaire daholo zany fa anisan'ny zavatra tokony anana ny maizy azy ary isy lanjany eo fiainan'ny olona dia le atao hoe mandrakizay pasteur Tofo mandrakizay ka io misy fotoana somary adin'ny olona na maivamaivana amin'ny olona fa le zavatra eto ambonin'ny tany no tena misy vidiny aminy ekena aloha zay foana le fiainana tsy maintsy le zavatra trehanao androany indrindrandrindra mavesabesatra sy mafimafy zavatra trehanao io matetika io misy lanjany eo fiainanao fa tsy tokony ho adinona fa mety ho ambadiky ny rapitso mety ho rariva no hiatrehantsika izay mandrakizay pasteur ary izay no anetanana sady sy ampiomanana ny reto olona ireto ka anaitairana azy satria fahafatesana io ny pasteur tsy mampiomana anao zany mety ho rehefa avy eo tsy mbola nisy olona nampanatenanao fa mbola velona ianao rapitso tsisy olona nampanatenanao fa amin'ny heritaona ianao dia mbola velona mirijarijeny tsisy olona nyresaka anao an'izany ary nampanatenanao fa mbola ho vela mena tombonandro ianao afaka heritaona tsisy olona an'izany noho izany tsy maintsy miomantsika ny androany dia androany ny miatrika izany atao hoe mandrakizay zany pasteur Tofo rivotra marivony ampianatra eto tsika ny hoe zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay zany tena misy ny fitsarana zay nefa naverimberitsika teto pasteur ary ny fitsarana dia mizara anankiroa mazava tsara pasteur misy fitsarana zay ataon'Andriamanitra ao aoriana ny fahafatesana efatra nampianaritsika teto le ten'Andriamanitra milaza manao hoe tahaka ny nanendrenan'ny olona ny hofaty ny ray mandeha ary rehefa afaka izany dia isy fitsarana io dia tena isy eo ambadiky ny fahafatesana fa ihany ko pasteur eto ambonin'ny tany ihany ko dia misy fotoana koa Andriamanitra manao fitsarana mialoha ny hafatesan'ny olona iray manao fitsarana mialoha ny hafatesan'ny olona iray izany no mahatonga an'le hoe nisy fotoana nisy olona disona nalazaza be loatra dia ny hafarany vokatra izay fanalanjaza be loatra nataony tafatandro rano sy ny fiainan'izay dia lasa misy cancer ny anatin'ny tranonjanana misy omamiadana ny anaty tranonjazany reny zany le fitsarana dia nety ambonin'ny tany ianao reny lay voalazan'ny tenin'Andriamanitra manao hoe fa izay afafon'ny olona nojanjany izay afafon'ny olona zany hoe zavatra anankiray nafafy le izy dia rehefa nafafinao le izy dia tsy maintsy tsinjainao ohatra ankiray zao zay nentinao zay pasteur tiana
fa io ihany ko lay olona rehefa andevosony toka tsika moa zany efa nampianatra hoe ny olona anankiray tsy misafidy hisotro toka hatrany ekibondreniny fa natonga azy hisotro toka ohatra zany dia nanandrana aloha dia rehefa nanandrana dia avy eo naporsihany devoly dia rehefa naporsihany dia avy eo lasa ny fahazarana le izy dia nanandevo dia voafatotra le olona ary rehefa voafatotra ianao tsy afaka ao ianao fa tsy maintsy mila mpanafaka ianao izay vo afaka ao ka ireo olona zay nitoy tao anatin'izay fahotana zay a dia mazava ho azy fa raha atao ny statistika n'ireo karazan'olona be deaibe matina tension dia ny akamaroan'izy ireny a dia ireo olona zay voafatotra ny zava-mahadomelona ary tafiditra ao anatin'io ny toka hoe tapaka lalan-dra sy ny maro samihafa dia ireo olona zay mpisotro toka sy mitovitovy amin'izany ny akamaroan'izy ireo a pasteur tina zay le tenenao teo hoe zay le fitsarana melohan'ny fotoana fa izao nefany raha maty tao anatin'izay fahotana zay koa le olona dia efa miandra indray koa le fitsarana faharoa zay tena mafimafy kokoa no le fitsarana voalohany pasteur tina ary zay no mahatonga le hoe inona ny fomba atao na ny tokony ataon'ny olona amonjena sy anafahana azy a satria dia misy sokajin'olona tena iny taranaka izy mianakavy zany dia andevosiny zavatra daholy ohatra hoe andevosiny toka dia misy araka le teninao teo hoe n'olonay fanalanjaza be dia be natao na anankiray aza moa dia efa tafahoatra zay dia ny zava-misy zany pasteur ary ny zavatra nafafin'ny olona ireny midiny zany moa ave somary apetraka azy zay fantan'izay moa ave misy fanatenana ary ny amin'ireo olona nanao an'izany ka hiverina amin'Andriamanitra izy hiverina amin'Andriamanitra izy satria le loha hevitrika eto zao dia le hoe zava-miafy ny batisa dia ny batisa moa raha mianatra hoe batisa dia azoko antoka tonga dia mahay reto reto hoe fibebahana ka raha mibebaka dia manahoana ho afaka ave zay amin'izao fotoana zay a eto ambony ny tany manahoana koa nefa ny amin'ilay ho avy satria raha ohatra misy olona anankiray tokoa nanota izy zany ka nibebaka izy mety mbola voan'le cancer ihany ve izy dia ahoana indray koa ny eo ampirehan'lay fahafatesana pasteur tina ia anisany resaka mila valiny tokoa aloha pasteur angamba dia eo amin'le hoe ahoana le hoe mandray an'i jesosy mandray an'i jesosy tompo sy mpamonjy ny tenany manokana io manko zany anisan'ny tena adefitra satria ho an'ny fiangonana rehetrarehetrarehetrarehetra izay kristianina eto ambonin'ny tany dia manaiky daholo fa ireo zay nandray an'i jesosy ihany no andovany fiainana mandrakizay nandray an'i jesosy ho tompo sy mpamonjy ny tenany manokana ho tompo sy mpamonjy na iza fiangonana dia resy lahatra an'izany hoe nandray an'i jesosy fa eo manko pasteur no tena anisany adevitra hoe ahoana le hoe mandray an'i jesosy ahoana moa misy raha misy mpampianatra zay tany atamatavy zany dia zao no teneniny tsisy jesosy mpilongany tsony ozy izy ho raisinao zany tsy hitanao jesosy hoe ho raisinao eny amin'ny arabe eny any petite vitesse na eny ery amoron'ny ranomasina na hoe ino ny izy jesosy nitsofoka tao amin'ny tranonao dia ozy izy anao midira atao anatiko tsy zay le izy pasteur atovo fa hoy ny tenin'Andriamanitra eto ho azavaintsika aloha zany le hoe nandray an'i jesosy satria tsisy fomba ahafahan'ny olona amin'ny fahotana raha tsy mandray an'i jesosy izy hoy le tenin'Andriamanitra eto amin'ny filazantsara ny Jaona ity andiny voalohany hoe tamin'ny voalohany teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia tao amin'Andriamanitra izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany izy no naharinany zavatra rehetra ary raha tsy izy dia tsy nisy naharina izao zavatra rehetra zao na dia ray akory azy izy no nisy mpiainana ary ny fiainana no fanazavana ny olona ny mazava dia mamira-peritra ao maizina ny maizina tsy nandray azy dia ry amin'ny andininy fa sivy mazava tsara tao ny tena mazava izay mazava ny olona rehetra tonga amin'izao tontolo zao teo amin'izao tontolo zao izy ary izy nanaovana izao tontolo zao nefa izao tontolo zao tsy nalala azy tonga tany amin'ny azy izy fa ny azy tsy nandray azy fa izay rehetra nandray azy dia nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia izay mino ny anarany dia izay tsy nateraky ny ra na ny sitrapon'ny olona na ny sitrapon'ny olona na ny sitrapon'ny nofo fa izay nateraky Andriamanitra
ary ny teny de tonga nofo ka nonona tamintsika jerenao tsara eo amin'ny andiny ny faefatra amby folo mazava be hoe ary ny teny de tonga nofo ka nonona tamintsika le mandray an Jesosy pasteur de tsy inona akory fa mandray an'ilay tenin'Andriamanitra ny teny de tonga nofo ka nonona tao amintsika hoy izy ary amin'ny andininy voalohany tamin'ny voalohany teny de tao amin'Andriamanitra ary ny teny de Andriamanitra le hoe mandray an Jesosy de tsy misy hoe Jesosy hitanao tsony be dabe manko am'izao fotoana izao pasteur izay alako tsiny ny teny ty fa ndraindray mety sanatria hivadika zavatra mamitaka na mety hivadika fana mamitaka le resaka hoe nahita an Jesosy tonga tao amin'ny fandrenako Jesosy tamin'ny alina ny resaka tamiko Jesosy tamin'ny alina ny fanena tamiko izy tao amin'ny efitranonay de zao ny teneniny tamiko indraindray reny zavatra ireny satria misy olona miteny an'ireny izy de le Jesosy hitany de tsy izy akory fa le Jesosy tamin'ny film le Jesosy somary lavalava amin'ny volombava de karakara maso iny de iny le noverin'ny fa Jesosy tsy iny nefa no Jesosy fa pila alo film iny tamin'ny 1977 no nanodonana nanaovana ny tournage ny film Jésus de Nazareth iny 1977 de am'izao tsika miresaka izao le rangahy iny efa antitra be 2017 mbola velona izy azanao fa efa tsy ohatra n'iny pôziny amin'ny film iny tsony vo hitako tamin'ny télé atsika igny zany pasteur tamin'ny ty fahita lavitra ty no narevana reportage teo tsy le Jesosy tsy Jesosy iny fa pilalo film fa efa antitra be iny rangahy le pilalo film iny am'izao 2017 zao mbola velona ka misy fotoana misy olona miteny manao hoe nandray an Jesosy ndraisiny mihitsy ny tanako tonga tao ambo fandrinako izy de zao ndresany ana de antaninao izy fa Jesosy ahoana Jesosy ohatran'izy tena izy iny mihitsy ohatran'le tamin'ny film iny ka reny tena tsoroko pasteur fa somary atahorany reny raha le Jesosy tamin'ny film iny no fanena aminao de fanamamitaka zany fanamamitaka zany satria le pilalo film iny zany no azonao an-tsaina de iny ny lasa namangivangy anao tao fa Jesosy raha ny tena marina pasteur Tovo de tsy misy eo bivantana iny tsony tsy misy nofo sy raha iny tsony ka hiditra ao amin'ny tratrinao de andondona ny varavaranao tsy zany fa ilay Jesosy resahana eto de ho le ten'Andriamanitra hoe ny teny de tonga nofo zany hoe lay Jesosy tsy izy akory fa ny tenin'Andriamanitra zay apitaina amintsika tsy hitanao mivanta an'izany le nandray an Jesosy zany pasteur tsy hoe nandray an Jesosy bolongany de nitsofoka any anatin'ny fona hoany izy de iny izy de mipetraka atao de tsisy an'izany fa ny atao hoe nandray an Jesosy de nandray an'le tenin'Andriamanitra le olona azonao de raha voatafiditra le tenin'Andriamanitra iny de ino no nanova azy ary zany daholo le hoe nandray an Jesosy nisy fotoana izy nandray naheno tamin'ny radio naheno tsisy hoe Jesosy nitory-teny taminy tao fa tenin'Andriamanitra nyreny de iny nampiova fo azy de niazakazaka izy namonjy fiangonana de tsarony tsara hoy lay pasteur teny ampelipitra ianareo je vonona nandray an Jesosy makanesy ety anoloana de nanangatanana izy de nakeny anoloana fa nandray an Jesosy tsy hoe nisy Jesosy lofa mandrandraisiny teo fa le toro-teny ny tafiditra tao aminy le tenin'Andriamanitra tafiditra tao aminy de le tenin'Andriamanitra tao amin'iny naresy lahatra azy de iny le hoe nandray an Jesosy izy azonao ty nisy fitoro-teny teny akalamanjana de le fitoro-teny nataon'le olona pasteur teny akalamanjana de nampitomany azy de tompo anompo anao am'izay andray anao anaraka anao am'izay manomboka zao de nanangatanana izy de anaraka anao a Jesosy tsy ala aminao tsony de iny le hoe nandray an Jesosy tsy hoe nisy Jesosy nisy vatana nisy tanana nisy tongony nisy masony de nitsofoka tao aminy tsy zay fa lay tenin'Andriamanitra reny no nitsofoka tao anatiny de iny nampiova fo azy de iny izy am'izay no miteny hoe tamin'ny 2003 converti nandray an Jesosy tamin'ny roa taona lasany nandray an Jesosy tamin'izao so zao inona moa le Jesosy niraisiny le tenin'Andriamanitra izy io pasteur lay teny tonga nofo pasteur Tovo lay teny tonga nofo mariana tsara pasteur fa Jesosy tokoa de efa tena tonga nofo
tonga nofo ary rehefa tonga nofo izy dia misy zavatra ihany zavatsika hoe atao amin'ilay iraka nampanaovan'Andriamanitra ray azy io a dia nisy karazana sakrifisy nataon'i Jesosy Kristy tompo mba hamonjena ny olona satria mazava tsara mihitsy lay teny naverimbentsika teto hoe toy izao nitiavan'Andriamanitra zao tontolo zao nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy dia eo zao le hoe mandray ny teny fa eo koa le hoe mino azy dia le finoana zay pasteur Ertina dia le finoana n'ilay hoe tonga teto ambonin'ny tany Jesosy nanolotra ny aina izy ho famonjena maty noho ny amin'ny fahotako satria za mpamonta dia amin'ny maha-mpamonta zay mila mpamonjy dia tsy maintsy Jesosy no mamonjy toy izy ny tenin'Andriamanitra manao hoe tsy nahalala otakory izy kanefa natao tahaka ny mpanota izy mba hamonjena atsika izy mihitsy zany no nisolo tenantsika dia avy eo nanolotra ny aina nanolotra ny rany teo amin'ny azo fijaliana izy mba hanadiovana atsika dia zay le volazan'ny teny soratra masina ao amin'ny Jaona toko voalohany 2:12 teo manao hoe fa izay rehetra nandray azy dia nomena hery tonga zanak'Andriamanitra dia izay mino ny anarany zany hoe ireo olona mino ilay asa-pamonjena zay nataon'ny tompo hoe maty ho anazy Jesosy nandatsaka ny rahany ozy ny Hebreo toko 7:20 fa tsy misy famelan-keloka raha tsy misy raha latsaka dia iny ny rahany Jesosy latsaka iny no inonao tsy hitany masonao tsonko zany fa inonao zany zavatra zany ity zany tsy mety hoan'ny olona tsy mety mino koa fa raisina amin'ny finoana izy dia heninao mihitsy hoe misy fahatsapana tena henin'ny fahatsapanao hoe misy hery tonga ny anatiko zany misy fanafahana ny anatiko zany ozy izy atao amin'ny Romanina toko 7 ny pasteur Ertina ny 9:7 manao hoe satria raha manaiky an Jesosy ho tompo amin'ny vavanao ianao ary mino amin'ny fonao fa Andriamanitra nanangana azy tamin'ny maty dia ho vonjeny ianao fa amin'ny fo no inona azahoana fahamarinana ary amin'ny vava no hanekena azahoana famonjena zany hoe io zany dia tena dinga ny famonjena mihitsy pasteur dinga ny famonjena ny olona anankiray zany raha vo tsy nandala an'izay dingan'izay kanefa tonga mpivavaka na hoe tonga mpanompon'Andriamanitra dia manarasala ihany koa ny mahakasika le olona fa eto zany teo zay soratra masina hoe manaiky an Jesosy tompo ianao amin'ny vavanao inona moa le manaiky an Jesosy tompo amin'ny vava tena teneninao amin'ny vavanao mihitsy zany ho ampianarintsika mihitsy ampidi-pianara filazantsara zany hoe za Jesosy dia manaiky anao ho tompoko sy mpamonjy ny fiainako mino fa ianao dia maty ho nandatsaka ny ranao famelan-keloko ary amin'izao fotoana izao dia mibebaka ny amin'ny fahotako rehetra mibebaka ny amin'ny faratsiko rehetra fa mandray anao anatin'ny fiainako zay le hoe mino amin'ny vava dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra manao hoe ary mino amin'ny vavanao no ary mino amin'ny fonao mino amin'ny fonao fa Andriamanitra efa nanangana azy tamin'ny maty dia ho vonjena ianao miara-miasa zany ny vava sy ny fo io le nilazainao teo pasteur Ertina hoe le fo lay mandray an'le tenin'Andriamanitra dia ampitoherinao ao anatin'ny fonao zay tenin'Andriamanitra izay dia rehefa mipetraka ao anatin'ny fonao le tenin'Andriamanitra dia zay le hoe noraisiko Jesosy nandray an Jesosy nanomboka teo dia rehefa mandray an Jesosy ianao dia zao no mahafinaritra pasteur nampianaritsika teo alohany mahakasika an'ilay atao hoe fibebahana le fibebahana moa efa andresantsika hoe miambony fahotana anankiray na miala amin'ny faratsiana anankiray anamafisako kely anazy angamba niaka ohatra kely misy zazavavy kely anankiray zay tantara izy ty dia io zazavavy kely io rehefa manana dada izy io dia rehefa manana dada izy dia misy fotoana anontanian'ny olona ao anatin'ny tokantrano ny dadany izy dadanareo dia misy olona mitady foana dadanay ery amin'ny bary ery kanefa taranazy fa ambary izy dia zao misy soavaly fotsifotsy mifatotro zay eo amin'le tokotanin'le bara io dia eo no ahitana ny dadanay dia ohatra zany foana maraina taondrarivo misy mitady aizy dadanareo eo amin'ny bara eo izy misy soavaly fotsifotsy mifatotra dia anontania fa tonga dia izy mihitsy ny ao dia taty aoriana izy anazy soavaly io dia taty aoriana ny bebaka izy nandray an Jesosy dia io soavaly io ihany nentina nakany am-piangonana indray dia taty aoriana indray rehefa nanontaniana le zanany vavy izy dadanareo dia ozy indray le zazavavy eo tokotany-piangonana eo izy maraina taondrarivo jereo fa misy soavaly mifatotra eo dia dadanay zay mivavaka mandoalika eo indray izy zay le atao hoe mibebaka pasteur zany hoe miova lalana mihitsy
miovady resy mihitsy ozy ny filazantsaranyjaona manao hoe tafafindra ny ala tamin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana zay le nibebaka zay de reo olona mibebaka rehetrarehetra reo am'izay manao ty fanekempony ty hoe mino an' jesosy a mandray azy amin'ny foko manontolo a fa de zay le hoe mitoetra ho anatsika lay famonjena pasteur tina araky le teny soratra masina hoe zay rehetra nandray azy de nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra izay mino ny anarany pasteur mazava tsara zay pasteur izy io ohatra zao zay rehetra nandray azy de nomena hery hitan'ny pasteur ny olombelona io de mahavarena tsy afaka ho azy amin'ny fahotana zany tsy afaka moramora amina fahotana zany be da be mihitsy ny olona no manao voady rehefa tonga ny tombo avao tsy hisotro toka intsony a tsy hifokasigara ntsony a iova am'izay a hijanona amin'ny adalana am'izay a fa itiny mahagaga pasteur mandeha ny andro vitsivitsy de tafaverina amin'ny fahotany ihany le olona mahagaga io misy ankizy vavy be vokatsy nanambady de nijalijaly mihitsy izy vo teraka azonao vo niteraka le zanany mijalijaly de izy mijaly io tsy hoe mijaly fotsiny teo mpiterahana tsisy sakafo tsisy lambanjaza terinao anatina fahoriana faratapony disy fanantenana fenonratrapo disy fanantenana ary fenonratrapo de zao ny voadiny hoendry am'izay a tena tsy arakaraka am'le lahtsony a iova am'izay a tena voafitaka fa gagy ianao mbola tafiditra fanondroany ray izy amina lehilahy hafa de be vokandray izy de ilozan'le lehilahy eo ny ray izy manao voady tena nanenena tena tsy aloatsony a fa mahagaga fa teraka somatsara izy pasteur de vo mainka am'izay izy milalao lehilahy safi zany fantatry le olona ihany le hoe tsy mety ty zavaratony ty ratsy ty zavaratony ty mampididoza amin'ny fiainany ty zavaratony ty nefa izy tsy afaka ao anatin'le izy ozy lay tenin'Andriamanitra ato amin'ny romanina toko fahafito pasteur eo amin'ny andiminy fahavalabe folo manao hoe fa fantatry fa tsy misy zavatra tsara mitoetra ato amiko de ato anatin'ny nofoko fa atanatiko ihany ny fikesana saingy ny atateraka ny tsara no tsy ato fa tsy ny tsara zay sitrako no ataoko fa ny ratsy zay tsy sitrako no ataoko zany hoe le olona zany manam-paniriana ihany anao ny tsara ary manao voady mihitsy izy manao hoe za am'ty taona vaovao ty de tsy araka mivadin'olona tsony tsy anaonao foana tsony ary manome toky an'Andriamanitra mihitsy izy sy manome tokony ray aman-dreniny de raha lehilahy anankiray mpisotro toka andray de tena manao voady eo anatrehan'ny vady aman-janany mihitsy tsy ampijala anareo tsony dada manomboka zao de dada vaovao ny atao trano manomboka zao tena iendry am'izay ary zanako fo tana mafaty tana mafaty zay no atao de sady manangana ny tagnana anankiroa izy fa mipaika ny arivan'ny 1er janvier de fa ino ndray izy fa mamely kely farany zy faraparany ozy de mitoy etrany atrany de mazava le tenin'Andriamanitra nivakitsika hoe le fikasananao tsara zany tena ao mihitsy ananany fa lay fahotanana le ota mipetraka ao anaty tsy manaiky an'izay fa tsy maintsy hoe mandehana ihany ianao mampirisika anao le hery anatanterahany an'le fikasana tsara tsy ananany le hery anatanterahana le fomba ivoany satria ozy ny tenin'Andriamanitra vakitsika tena am-piandana hoe zay rehetra nandray azy de nomena hery fahefana anarana ho tonga zanak'Andriamanitra ka raha tsy ao am-pon'ny olona mihitsy zany le tenin'Andriamanitra de Jesosy Kristy tompo de automatika be mihitsy zany pasteur tina hoe tsy maintsy mitohy am'lay zavatra efa nataony foana le olona io pasteur tena mahavarina ary zay ny alalanao an'izy hoe fahotany io fantatr'olo izy hoe tena tsy mety misy olo efa bankropotra mihitsy any amiloky tena mibankropotra na midiny moto de na midiny tomobila nanomboka efa natao antoka ny trano ary efa terinao voady inona tsony moa nipetraha vady aman-janako ro tapitra midiny fanandro za tsy loka tsony fa miteny amin'io izy herinandro ray volana
dia misy heriny ray manosika azy tsy maintsy hitsofika ao anaty loka mpijangajanga koa ohatra zany misy mpijangajanga ohatra hoe mpivarotena sanatrizina ohatra zany tena araka le tena teo manao voady tsy araka amina vadin'olona ntsony a tsy vokalina ntsony a oendry am'izay a saiky maty a nanalazaza teo a saiky maty tsy analazaza ntsony a fatany mihitsy fa le manalazaza saika mahafaty tsy analazaza ntsony a fa mahavariana ary pastera tsy afaka ho zany ianao ary io na hodaroana aza misy ray aman-dreny misy ray aman-dreny tena kapohakela maty fela raisina ny fekibo tapatapaka raisina ny kofafa tapatapaka raisina ny fera dorana ny fera le zanany tsy maintsy endry la ampidirina violon fa tsy misy fomba pasteur manova ny olona hiala amin'ny fahotana raha tsy mandray an' Jesosy izy zany hoe mandray an'ilay tenin'Andriamanitra tafiditra ao anatiny fa raha ianao ny eritreretra hoe manana zanaka vavikely 10 taona ianao na 20 taona dia kapohanao tsy mahazo miaraka amin'iny lehilahy iny fa tsy efa tenenina efa ajanona ndray facebooknao io potehana ny telefonin'le zaza amin'ny resaka jeu amin'ny resaka facebook tsy mahita vaovaondray izy sakalanao atsy izy dia mahita hevitra ndray sakalanao dia mahita hevitra ndray satria le fahotanao anaty io tsy afaka nadaroka le fahotanao anaty io tsy afaka nakapoka le fahotanao anaty io tsy afaka nateny marary hoe mba endry fa toy ny antitra vao magaigy zao tsy afaka nazaka io pasteur misy olona rehefa mivoafatry fahotana zay fatantsara hoe ratsy mitoka ary na ny dokotera efa mitenenao simba mivavoninao ary ianao tsy azo didina ntsony ary efa manaiky izy mamangy ny olona amin'ny hôpitaly ajanony am'izay re tokanareo e ajany eny dia izy eo ambony fandreny hoajaniko mihitsika tsy hanao ntsony saky maty eny tenen'ny dokotera teo zao dia tsy azo didina ntsony mivavoniko fa raha didina fanirony am'izao ny maty fa dia hoajaniko ka iova am'izay fa ho hitatsika eo nytoy any fa voavoaka ny hôpitaly io efa bolana raha elandrindry ndao indray vao matsiaro ratsaro kely salama io dia fandoa indray ary ohatrany reny le olona voafatotrana resaka hoe lehilahy reny hoe resaka tratrana sanatria pédéraste ohatra zany ohatran'izany reny le inona koa le filazan'ny vehivavy ty lesbienne dia fafatanyzao mihitsy lay zavatra marikoriko ataony azony pasteur fa tsy afaka satria le izy a misy force mamatotra azy misy hery mamatotra azy ka zay le hoe ny olona dia tsy miala ary tsy possible hiala ao anaty fahotana ianao zay mieritreritra hoe efa meko teny mararina hovadiko ka ohatsy hiala am'izay fa anina am'izay tsy maintsy endry io na niveleziko tamin'ny anina ny zanako ka fay am'izay fa tsatsy voafitaka am'izany hevitra o zany ianao ny olona rehefa anao fahotana zay pasteur mahita lalakivoana foana erinao aza mieritreritra zany hoe efa fahinika tsy hanao tsotony tsisy an'izany ny baiboly tafiditra ao anatin'ny fony ny tenin'Andriamanitra tafiditra ao anatiny Jesosy tafiditra ao anatiny ihany izay manova ny fiainany satria ny tenin'Andriamanitra pasteur no misy hery hoy le tenin'Andriamanitra teo izay rehetra nandray azy dia nomena hery zatiny hoe rehefa tsy nandray an'le tenin'Andriamanitra nandray an'i Jesosy le olona dia misy hery ao anatiny eo ary iny hery na force ao anatiny iny no manosika n'le fahotana hiala no manosika n'le fahotana hiala dia iny mahatonga le olona le hoe niova fo converti nandray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny tenany zay zany le izy pasteur atovo tsy misy afa-tsy ao amin'Andriamanitra lay finonan'lay hazo fijaliany Jesosy lay izy nombohatra teo ambony hazo fijaliany dia mino ny teniny manomboka dikany hoe manolo tena dia zao ny dikany hoe manolo tena dia tsy hoe manao fihetsepo tsy hoe malahelo hoe ratsy tena diso tsy izay le manolo tena tsy resaka sentiment tsy resaka fihetsepo fa ny atao hoe fanolora tena dia zao arak'izany manolotra ny tenanao ianao dia manaiky manomboka androany ohatran'ireny hoe miaramila manolo tena ireny pasteur tsisy miaramila anao miaramila nanolo tena anao miaramila dia herinandro na ray volana fa rehefa hoe nanolo tena ianao anompo tanyrazana mandrak'izay ianao miaramila manam-pahafatanao anao azonao ohatr'izay le manolo tena ho an'i Jesosy tsy fihetsepo
tsy ranomaso hoe beny fahotana vitika mampalahelo pastera tsy rety mahazo azao sisany afaraka anompo an jesosy dia avy eo afaka herinandro dia adininao fa nidika leo nanolo tena dia nanolo teny ianao androany ary dia nanomboka nanolo teny ianao heritaona manam-pahafatanao ianao an jesosy paster to zay le famaritana ny atao hoe fanoratena misy tenin'andriamanitra milaza an'izay mihitsy hoe mazotoa manolotra ny tenanareo an'andriamanitra olom-bovity ianareo izy ary mankalaza amin'andriamanitra amin'izany tenanareo zany zany hoe rehefa lasan'i jesosy le tena lasany tanteraka mihitsy pastera ary tsy mifamatitra amin'irety le fahotana nataoko teo aloha tsony tsy voagejan'ireo herin'ny maizina zay namatitra teo aloha tsony fa lasa jesosy misy zavatra takan'izao pasteur tiana amin'le hoe nomeny hery tonga zanak'andriamanitra tsika moa zao akatokatoky ny vanim-potoana ny pentecoste ihany koa na misy dingana zay eo amin'ny sehatra indray amin'ny mahakristianina dia ozy izy lay voalazan'ny tenin'andriamanitra hoe zay rehetra nandray azy dia meny hery tonga zanak'andriamanitra fa ao amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany andininy fahavalo ihany koa dia ozy izy ny tenin'andriamanitra manao hoe ahazo hery ianareo amin'ny ilatsahany fanahy masina aminareo ary vavolombeloko eto jerosalema sy jodi ary hatramin'ny fanantany dia nanambara ihany koa ny asan'ny apôstôly toko faharoa andiny fa 7 manao hoe amin'ny andro farany ozy andriamanitra no andatsahako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra mifandray zay zavatra zay pastera amin'ny resaka fibebahana miresaka amin'ny fandraisana an' jesosy fa mifandray ihany koa amin'ny fitsaran'andriamanitra satria ny famantarana be dia be zay mbola hoe narantsika aoriana kely eo mahakasika nyty le hoe eo avy jesosy atombotra ny farany zavatra rehetra dia le hoe isy horohorontany isy mosary misy karazana rety mandrikana maro samihafa fa anisany ihany koa famantarana aty amin'ny andro farany aty dia ny filatsahan'ny fanahy masina ny filatsahan'ny fanahy masina satria zay mihitsy le voalazan'i jesosy manao hoe azo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy masina aminareo ary petera aza rehefa fen'ny fanahy masina dia nanontanian'ny olona izy rehefa nitory teny hoe inona nataonay rahalahy dia ozy petera nampiarahan'ny petera reo zavatra reo hoe satria pentecoste ny andro tamin'io dia ozy izy manao hoe mibeba ianareo ary aoko atao batisa amin'ny anaran'i jesosy kristy ary ianareo andray ny fanomezana dia ny fanahy masina ka fanontaniana apetraka ny pasteur tiana za moa zany sady manampy amin'ny fanazavana no maka ihany koa ny toeran'ny mpiaino satria misy mpino mety manontany an'izany am'izao akatoko ny pentecoste izao hoe samihafa ve le hoe mandray an'i jesosy le hoe zay rehetra nandray azy dia mena hery sy ilay mandray hery ao amin'ny boky ny asan'ny apôstôly toko voalohany na le hoe mandray ny fanahy masina any amin'ny asa izy iny any amin'ny jaune toko fahatelo hoe paster misy niny hoe tsy manapetra ny fanomezan'andriamanitra ny fanahy ty jaune toko fahatelo vakeo ny paster andiny fevatra amby telopolo vakitsika amin'ny anaran'i jesosy hoe fa izay ny rahan'andriamanitra dia milaza ny teniny fa tsy misy fetra ny fanomezan'andriamanitra ny fanahy zay tsy misy fetra ny fanomezan'andriamanitra ny fanahy io resaka fanahy masina io pasteur dia misy etape maromaro ny fomba fandraisana azy azonao misy dingana maromaro ny fomba fandraisana azy hoy ny voalazan'ny baiboly eto hoe fa tsy misy fetra ny fanomezan'andriamanitra ny fanahy le zany tsy hoe indray mandeha le olona no nandray ny fanahy masina dia ampy zay fa voalaza tsara ny tsindrian'i jesosy tsara eto hoe tsy misy fetra ny fanomezan'andriamanitra ny fanahy dingana voalohany ohatra zay azavaiko kely eto zay le hoe nandray an' jesosy hoe amatsy anao aloha zany ny somary iverenao kely pasteur rehefa nandray an' jesosy le olona na nandray an'le tenin'andriamanitra efa nazavaintsika teo dia nomena hery azonao ho tonga zanak'andriamanitra iny le etape voalohany azonao
misy iery mitsofoka ao anatin'le olona de safia zany le olona mpanota be teo iny mpisotro toka le olona mamilava teo ilay olona manino izy ty varitena teo le olona mpifoka sigara be teo le olona mpampijaly vady teo le olona tao anaty adalana sy tena ao anatina fijangajangana faratapony teo le olona mpiloka teo le olona mpanambaka olona mpangalatra mpisoloky teo nandray an'le hery de nahagaga fa lasa tsy navita itsony le fahotana izy ary de mahavarina tsy hoe niezaka izy ny tsy anota tsy zay fa lasa tsy nahay nanota itsony izy samihafa le hoe miezaka ny tsy manota sy ny hoe tsy mahay manota samihafa zany hoe matahotra ny ho faty ianao de tsy manota tsony samihafa zavatra ohatra zao azavaiko kely paster ny hoe hoy ny dokotera mantsy ianao tsy mahaza misotro toka tsony efa indrony didina zay mivavoninao fa raha mbola misotro ianao de maty ianao raha mbola misotro ianao de tsy azo didina fantelitsony faty ianao de nijarina tamin'ny toka le olona de nomena toka izy de efa tsy mamelitsony ay tsy mamelitsony ay de ozy izy le namany fa inona tiny tsy hinanany lahy ak za efa tsy mety tsony le tsy mivavonitro za raha didina farany am'izao maty a tsy hoe afaka tamin'ny toky olona io tsy afaka izy azo ny pastera fa miala nampiala azy de tsotra tsy hoe niova fo izy fa miezaka izy ny tsy hisotro itsony azonareo zay le hoe niala le fanirina mbola te hisotro ihany le fanirina mbola ao mbola te hisotro le vatany mbola te hisotro ny vavany mbola te hisotro izy mbola tsy afaka fa miezaka izy tsy hisotro intsony satria tsy te ho faty tsy te ho faty ntoka de miala ao izy izy de misy effort zay misy ezaka avy any aminy fa ity resaka resan'ny baiboly eto am'jaolona toko voalohany ty de zao tsy ezaka le olona hoe mezaka izy tsy hisotro na mezaka izy iala fotana fa nomena hery izy tonga zanak'andriamanitra de lasa zanak'andriamanitra zany hoe tsy ndriny baiboly tsara tonga zanak'andriamanitra de hoy izy zao ny mahafinaritra am'le tena to paster ozy izy andeny fatelo amby folo de ireo zay tsy nateraky ny raha na ny sitrapon'ny nofo na ny sitrapon'ny olona fa naterak'andriamanitra zany hoe lasa manana natura hafa mihitsy le olona iny lay korintiana fahatoko fadimy andeny fito amby folo hoe raha misy olona ao ny kristy de olom-baovao izy lasa le zavatra taloha tonga vaovao ny zavatra rehetra de ozy ny jaona voalohany toko fahatelo andiny pasivy manao hoe fa izay rehetra naterak'andriamanitra no tsy mahay manota tsy mahay manota satria ny vony no mitoetra ao anatiny le voan'ny fibebana zany mitoetra ao le vo mahazanak'andriamanitra de tsy miezaka ny tsy anota tsony le olona na hoe manam-panirinany mbola anota fa tsy azo atao fotsiny fa tsy mahay tsony mihitsy paster zay le izy tsy hoe miezaka izy ny tsy anota tsy ndrina tsara zay fa tsy mahay manota itsony satria efa manana natura n'andriamanitra tsy le natura n'le ray aman-dreny ntsony ny ao aminy tsy le natura ny dadany sy ny mamany tsy lay natura am'le fiarahamonina ihany lay natura adama sy eva intsony tsy zay lay nanota hatramin'ny voalohany fa manan'lay natura n'lay zanak'andriamanitra de jesosy kristy zay namonjy azy io le jesosy mitoetra ao anatinao de le jesosy mitoetra ao anatinao tsy mandeha any amin'ny lalana misy fahotana zay le fipetraky lizy pasteur ty zay le de iny zany le dingana voalohany pasteur raha vao nanaky le olona nandray an'le tena nanaky izy an'olo tetinao anao fotoana zay zany razoko tsara de efa misy fanay masina fanay masina io koa io le hery io fanay masina io zany le etape voalohany io pasteur fa fanay masina mitsofoka amin'le olo fa manala an'le fahotana ao anatiny azonareo zay le izy de mitsofoka ao zany le herin'andriamanitra de miala le fahotana ka le olona amin'ny fotoana iny tsy hoe miazaka miala fahotana fa lasa tsy tia fahotana intsony ohatratrin'le hoe zay le tentsika teo hoe tsy miala izy fa noafahana zay afaka izy tsy hoe miala fa afaka samihafa zay le ohatran'izao paster le tantara tsy haiko misy tena marina na tsy marina fa mba hitako tapina boky kely anankiray nisy lehilahy ony anga anarary vavony de tsy hitatsony zany zay azo natao tamy fa efa potika be mivavoniny de tsy maintsy solona ny vavoniny de natao zany ny opération de tsy hita hoe vavoniniza no asolo ny vavoniny ao de rehefa tsy hita zany paster vavoniniza de
jerena zany vavononondro mety vavonona ondro no azo anolona azy de ny vonona ny ondro de nalaina ny vavonony de ny solona tao de ny réussir le opération tafavoaka tsara zany fa ity zany nahagaga ny olona tsy nety nihinana varotsony le olona avy eo le olona marary io tsy avinambary fanana vary tsy ty le mena hena tsy ty zay sakafon'olombela rehetra tsy ty fa indray andro zany nentina tany ambambavoatra de nahitan'le ino ty bozaka maitso tsara le verdure tsara iny nahitan'iny izy de tena inona lena te hinana ny bozaka io a inona monina tonga azy oatra lasa hoe te hinana bozaka satria le vavoniny tsy vavon'olona intsony fa efa lasa nanana natura na ondry satria le vavoniny solona vavon'ondry de lasa ohatroatra zay le tantara kely de nytiako atongavana zany hoe zay mihitsy le nandray an' jesosy pasteur nandray an'le nisy heriniditra ao anatin'le olona dia lasa tsy mety amin'ntsony ilay fahotana fa lasa manana natura hafa mihitsy de io le nyten'andriamanitra ito hoe ireo zay tsy nateraky ny rana ny sitrapony nofo na sitrapony olona fa nateraka andriamanitra no tsindriny baiboly tsara nateraka andriamanitra etape voalohany zay pasteur de io moa zany a raha zoirina ny toyny le hoe tsy manapetra ny fanomezan'andriamanitra ny fanahy masina io satria mipetraka ny teninao teo le hoe ahoana moa zany fanahy masina io ve de le tamin'ny voalohany iny any fa misy dingana indray misy dimension ambonimbony kely ndray de le dimension iny raha zoina de misy ndray ohatra hoe tonga le rehefa iny zany le dingana hoe mbola mpanota le olona de misy ndray le olona efa lasa zanak'andriamanitra de mety hoe men'andriamanitra hery izy ametrahany tanana ho an'ny marary io le hoe tonga vavolombeloko eraky jodire mba afamitoro-teny de men'andriamanitra hery izy misy mpivavaka zao ohatra lazako anao entre parenthèse moa zany resantsika am'raha lahanteny ezaka pentecoste te hoe efa roa taona ny vavahana dimy taona nanomponany tompo fa mbola mienatra ihany izy efa niova fo a izy efa nandray an' jesosy a izy efa tena niala tamin'ny fahotany rehetra afaka tamin'ny fahotany rehetra fa izao izy ndray nefa tsy samby mba mijolo vavolombelona zany tsy samba ilaza amin'ny olona mifahatsarany jesosy zany tsy sa ilaza ny olona hoe tsy lasa vavolombelony tompo hoe tsy afaka hiteny izy manao hoe jesosy nanafaka tsara jesosy tena mahagaga jesosy satria tsy ampy lay hery eo anatiny ao de rehefa tsy ampy zay hery eo anatin'izay de misy fahalemena izy de le fahalemena am'izay fotoan'izay lay enatra de mahatonga le olona tsy samy joro vavolombelona hitan'ny paster raha ny tenany io ne jesosy eo amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany io e tsy mpanota ny resahany amin'io fa apôstôly ny resahany olona efa afaka tamin'ny fahotany apôstôly reo ka ny raha nyretsaka jesosy eto hoe hery de tsy lay hery intsony analanan'le olona ao anaty fahotana ny resahana eto fa resaka hery hoy eo amin'ny andeny fahavala araky ny tenareo azo hery anareo amin'ny ilatsany fanahy masina amreo ary ho tonga vavolombeloko sady ny hoe le hery meny jesosy manaraka ity indray tsy le hoe de ho afaka mitoka fa ho tonga vavolombelona iny zany zao efa etape faharoa iny azonao any amin'ny lioka toko fahafolo isa toko fafelo hoe indro efa nomeko anareo ny hery sy fahefana anitsaka menarana sy ny mainko iny ndray zao efa etape hafa ndray iny tsy hoe vavolombelona ndray amin'iny fa iady amina devoly enao iady amina fanaratsy ianao nahita satana hoy jesosy latsaka velona tany an-danitra ohatra ny varatra fa mbola hafa ihany ko le amin'ny korintianina voalohany toko faharoa ambin'ny folo telo ambin'ny folo sy efatra ambin'ny folo mahakasika an'ilay hoe fameza-pahasoavana fa zany hoe efa etape hoavana mihitsy le izy dimension ambonimbony de tonga mpaminany le olona lasa manana an'le fanomeza-pahasoavana le izy ka ao anaty fonteny zay satria akaiky ny fetin'ny pentecoste ary rehefa akaiky ny fetin'ny pentecoste dia misy any ny olona mametraka an'izay fanontanian'izay pasteur tina rovina tokoa moa zay pasteur ny tsika zany zao raha le 50 andro tao aorinan'ny pasika iny de ny amin'ny talata ho avy zao talata tsy haiko le daty amin'ny talata ho avy zao zany pasteur amin'ny talata ho avy zao zany hoe manomboka amin'ny 7 maraintsika anatanteraka fotoam-bavaka mandrapatolatolaka ny andro io zany tahaka an'ilay nankalaza any amin'ny 29 zany raha tsy diso a mety 29 mai 30 mai
30 mai 30 mai atalata fa telopolo volana mai zay talata fa telopolo volana mai ny tsofoka ny pentecoste ara-baiboly fa ino tsara foana manamarika le ny olona moa zany tsiketo moa rehefa mitory aloha paster dia miezaka na tsy tena le marina zato isanjato ary dia miezaka mba manakaiky amin'ny marina tsika zany tsy tompo teny fantatra hoe tiany tena marina tiany tena marina zay ny tena marina zao ny tena marina fa araky nambarako teo mijery tsika ny hoe inona ny tena voalaza amin'ny baiboly ka ny tena voalaza amin'ny baiboly zany dia tsy le alahady 4 juin raha ny tena ara-baiboly fa manomboka le 30 teo talata 30 na 29 juin na 30 tsy tadidiko zay fa eo zany ny tena mipetraka lay ino izy ty le tena hoe daty ataontsika hoe marina ara-baiboly na manakaiky marina farafaratsy amin'ny pasteur zay aloha zany ary io dia anaovana fety goavana be mihitsy izy io anoporavravona ndraiky koa izy io pasteur raha tsy diso anoporavravona lehibe anoporavravona lehibe ka resantsika zay le fanay masina moa karazana tra parenthèse nga amizay pasteur fa iverenana lay sady efa eto ampamaraparanana atsika amin'ny rahalahy raha mijery zany tsika zao pasteur tiana le hoe le tany am-piantoana mahakasika ny hoe fitsaran'andriamanitra dia mazava tsara le lalana fa ny olona anankiray zay tsy nibebaka mihitsy tsy nentina ny ray an' jesosy hatramin'ny andro ny fahafatesany dia tsika zany eto dia mampatsiahan'ireo olona reo zany ary hatramin'ny androany ianao mbola ohatrany hoe mbola miezaka manamafofino ary mety hiteny angamby ianao mana hoe tsisy an'izany raha fa io zavatra izao tontolo zao tsy noforonona tamin'ny alalan'izany zavatra zany fa nisy ho azy misy moa ny mampianatra manao izao tontolo zao nisy ho azy tamina tany amin'ny fa 5 milliards d'années dia fa tsy izao tontolo zao tsy nisy ho azy fa nisy mpamorona raha vao miresaka baiboly tsika ary matoa misy pasteur le hoe fahafatesana ny resantsika eto misy le fahafatesana dia tadidio tsara fa misy mpamorona ary ozy izy ny tenin'andriamanitra manao hoe fahafatesana no tambon'ny ota ao amin'ny vakikely zay tenin'andriamanitra zay Romaina 6:23 zay Romaina 6 dia ozy izy hoe fahafatesana no tambon'ny ota fa fiainana mandrakizay no fanomezam-pahasoavana avy amin'andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy mizara anankiroa tsara ireo olona zany zay miaina tao anatin'ilay fahotana mara-pahafatany ka tsy netiny bebaka anandray an' Jesosy tompo ho mpamonjy ny fiainany fahafatesana no aton'izay fa fiainana mandrakizay kosa no fanomezam-pahasoavana naomen'andriamanitra ho an'ireo olona rehetra izay nanaiky an' Jesosy Kristy mitompo sy mpamonjy fiainany ozy lay lesitsika farany hoe le lalana miditra ao amin'ny fiainana mandrakizay dia ambarany Mateo 7:7 fa eto sady tery ny lalana ka vitsy no mitsofoko any ny mahatonga le hoe eto mantsy pasteur dia tahaka an'izao izy io hoe dia tsy sototoka ntsony zany dia tsy jangajanga ntsony zany dia tsy anao ny fanaon'ny olona ntsony zany zay ny fiheveran'ny olona amin'ilay izy zany hoe tsy anao an'izao ntsony zany tsy anao an'izao ntsony dia ohatrany hoe maty-antoka ianao zany rehefa tsy manao an'izany dia zay nefa le ambaran'i Jesosy manao hoe entiny lalana satria tsy afaka manao an'izay tokoa ianao fa rehefa manatona ny tompo ianao tsy hoe miezaka ny tsy anao an'izay fa araky le nambara teo ho afahany ianao dia ozy izy ny tenin'andriamanitra ny ko hoe fa migodana ny lalana makany amin'ny fahaverezana ka be dia be ny olona makany tena malalaka zany hoe zay tiany olona tao dia tokany amin'ny fahaverezana izy tsika nefa mampahatsiahy foana pasteur Ertina raha izay lalana zay tompoko ny lalana izoloantsika dia miandratsika ny fahafatesana eto ambonin'ny tantsika dia efa mijinja n'ilay vokatra ny nataontsika ary ny fifarany dia fahafatesana mandrakizay fahaverezana mandrakizay za zany dia miteny pasteur hoe tsy misy fitsaran'izany hoe fiainana mandrakizay zany fa mandrakizay sambatra mandrakizay fa tsy misy fitsarana koa zany hoe fijaliana mandrakizay ary io le teny Jesosy manao hoe ary io any ivelany any amin'ny afo any fitomanina sy fikotroanify reo olona tsy manaiky anjakako reo olona tsy mba nanaiky ny anarako reo olona tsy mba nanaiky ny filazantsarako ka torina le tenin'andriamanitra ampianarantsika moa zany zao mampianatra amin'ny atsiporiany mihitsy hoe ohatr' zao ane reo olona le mandray an' Jesosy ohatr' zao ane le manatanteraka le sitrapon'andriamanitra dia anjaranao no miaina ao anatin'izay fahamarinan'izay dia manasanao izay raiso Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao manokana pasteur Ertina
zava-dehibe zay pasteur tovina rivotra marivony eto mpamaraparana na tsy haiko na firy minitra sisa na firy minitra fa dia zao misy fotoana pasteur manao analyse nyity baiboly ty ary nisy fotoana miezaka nandresy lahatra ny tenako mba tsy ino ny baiboly ino moa natonga nandresy lahatra ny tenako ohatrany hoe ahoana marina moa ninoko fa marina ty maninona moa ny tiany marina fa maninona ny tsy fivavahana hafa zany hoe ivelan'ny kristianina zany ivelan'ny resaka kristianisme be da be fa maninona tokoa moa ny frantsay ny européenne ohatra tsy vitsy ny mivavaka nefa ny to ohatrany mety any ny fiainandralahy to manan-karena ary nalizy nataoko zany maninona ohatra ny tany arabo ny Cameroun tsy mampiasa baiboly nefa to any andry zalahy to ohatrany zaososy zao miezaka zany nisy fotoana nandresy lahatra ny tenako mba tsy ino an'ity mihitsy hoe fa ahoana moa ny tena inoko fa marina ty pasteur dia zao pasteur ny zavatra tena hitako tena marina ny baiboly pasteur ity baiboly ity rery ary no mampiseho ny zavatra tany aloha sy ny zavatra mitranga androany sy ny mbola hitranga rahatry zay te mahavarina mihitsy ny voalaza baiboly hoe tany amin'ny 30 taona lasa ianao tsy mbola ino ny zavatra hitranga androany zany hoe zao no lasa fiainany olona lasa ho vetaveta ny olona ny erinany lasa terina anana fiainana taloha ngela zay koa anao pasteur fa zany vehivavy ohatra hoe mipataloha zany aza taloha eny an-tsena mbola nanahirakirana teto Madagasikara tany amin'ny 30 taona lasa fa am'izao ny vehivavy na sanatria aza atinakanjo mialatsiny am'teny ty ohatrany hoe silipo sisa ny eny an-dalana ny naovany fa manakaiky an'izany ohatrany efa tsy de matataitra ny olona taloha raha mahita vehivavy ianao manao sortatsa ty zany tadidiko tany amin'ny 20 taona 20 taona lasa tsika moa teny andravako teny an-tsena tena io ohatrany sisy an'ny olona taloha tena mahavarina zany fa tany amin'ny voaingana zany resatsika zany fa magaga le faratsiana zavatra misy am'izao fotoana zao fa na efa miboridandridana raha ny olona ohatrany tsy de misy matataitra an'izany efa voasoratra daholo reny lehilahy manambady lehilahy fiainana sodomita vehivavy manambady vehivavy ary tatoato reny voatena ny tranga ary nyrongatra voasoratra daholo to reny abibina fa mon'olona asana daly tena ato ihany ary ato amin'ity ihany misy an'izany voasoratra ato pasteur mialatsiny ny teniko fara zany resaka tsunami zany ohatrany tsy de mbola fampiasa zany tsy nisy olona nampiasa an'izany mihitsy tany amin'ny 100 taona lasa na 50 taona lasa fa nanomboka tamin'ny 2011 le ataovy lioka toko faraky amin'ny 20 le hoe overevitra ny olona noho ny firondrona ny ranomasina sy ny fanonjany tsisy boky milaza an'izany faminanina izany raha tsy ato hoe ato amin'ny lioka toko faraky amin'ny 20 hoe verena kely fotsiny pasteur izy izy hoe ary eo amin'ny andininy fa 20 lioka 21-25 ary izy famantarana eny masoandro sy ny volana ary nikitana ary ety ambonin'ny tany dia izy fahoren'ny firenena amin'ny fahaverezakevitra noho ny firondrona ny ranomasina sy ny fanonjana noho ny firondrona ny ranomasina sy ny fanonjana ny ranomasina efa nisy foana hatramin'izay nataniny tany fa izao ny ranomasina lasa mahafaty olona tonga dia efa-tsetsy ndray mamono 10 metsy amanapitra isany verevitra ny olona ary ny olona verevitra amin'ny resaka tsunami vo 2004 raha nisy an'izany nano io ady raisam-pirenena ny Syrie any faritra maro samihafa eran'izao tontolo zao fanjakana mamely fanjakana tany sy ny arety mandrikana dia efa voasoratra atao anatin'ny baiboly ka niezaka ho atsy nino an'izy ty hoe miezaka nandresy lahatra ny tenako hoe mba ezaka hoe telo nandeha ho toeriko ty izy zany boky tsy tarany tantara tany aloha ary maraka ny anio fa tsy tarany rapitsy koa fa marina pasteur marina zany tsy mety lany daty mihitsy izy mino ianao amin'ity ninona zavatra iainanao mino ianao voasoratra daholo ary zay mamaritra anazy pasteur tsisy boky manambara ny hoavy raha tsy ato voasoratra tolotolo ny zavatra mitranga io resaka fifandrafin'ny mpianakavy fitiavatena ato daholo fitiavam-bola miazaka fanjakana miady amin'ny corruption fa za pasteur amiteny anao tsy possible tsara niezaka ataon'ny mpitondra fanjakana amin'ny fiadina amin'ny resaka kolikoly fa ato nefa milaza an'izany resaka hoe resaka ino ty fitiavam-bola ary atony mandresy lahatra azy ka hoy ny tenin'Andriamanitra zay voalaza ato milaza manao hoe Jesosy Kristy tompony lalana sy fahamarinana ary fiainana tsy misy makany amin'ny ray raha tsy aby mialalana minono zany teny zany
te hanafaka anao fahotana Jesosy te hamonjy anao ny tompo te hitondra anao any amin'ny fiainana mandrakizay ny tompo tiany Jesosy ianao sy ny akonanao tsy ho fitsarana nameloka anao ho any amin'ny fahaverezana any amin'ny farimy rehetra afisolo farany miandry anareo menakavy fa tiany Jesosy ianao andova le paradisa matoa miaino ty fandarana amin'ny tele ty na amin'ny radio dia antson'Andriamanitra miikiky voalaza ny Matthieu 7:20 ange hoe tsy maintsy hotorina amin'izao tontolo zao ity filazany tsara fanjakana ity ho vavolombelona firenena rehetra vao tonga farany dia izao hitanao miparitaka amina hainao manjery amina tele ovina moa ianao zao mbola hita tele évangélique zany fa efa tiany tompo ianao ovonjena zay vao tonga ny farany ka engany tsy anameloko anao zao toro-teny zao fa tena mba ho lalana amonjenantsika menakavy hoe ore olona mifoaza am'izay ajanony am'izay ny adalana ary ny dikany hoe ajanony ny adalana tsy hoe manaova effort fa manatona an Jesosy raiso ny tenin'Andriamanitra fa ny tenin'Andriamanitra irery any no anampy anao io fahamarinanao tsisy Jesosy koa tsy amonjenanao io ianao mieritreritra manao hoe rehefa manao ny tsara dia makany an-danitra fa iandrena tsy misy an Jesosy fa iandrena tsy misy an'Andriamanitra io tsy amonjenanao io fa tsy maintsy mipaseho am Jesosy ianao vaovavonjy ity tantara kely anak'iray ty pasteur film kely anak'iray alefako melohany hitondrantsika mambavaka maranana an'izao toro-teniny zao dia alefatsika aloha ty zavatra anak'iray film kely fohifohy ty ahitana andray ny tiandray zany mba mahafinaritra aminy dia ny zavatra hitranga any an-danitra any voalaza ny apokalypsy sy ny zavatra hitranga ary tsy hoe fampitahorana ny fanehonany tony fa fanamafisana ny toro-teny tao hoe raisy Jesosy mba hamonjy anao. Es-tu prêt pour le retour de Jésus? Es-tu prêt, ma soeur? Es-tu prêt pour l'arrivée de Jésus? Mon frère, es-tu prêt? Tu marches comme un aveugle qui ne sait pas où il va. Tu marches comme un sourd qui n'entend rien du tout. Tu t'en fous de Dieu, tu te moques de sa Bible, mais un jour tu couleras des larmes pour tout cela. Tu vas couler des larmes, tu vas pleurer un jour. Dis-moi si tu mourrais ce soir, mais que diras-tu à Dieu? Si tu mourrais demain, que diras-tu à Dieu? Mais si tu mourrais ce soir, que diras-tu à Dieu? Si tu mourrais demain, que diras-tu à Dieu? Dans ce monde pourri, les plus belles maisons, les plus belles voitures, toutes les plus belles filles viendront à tes pieds. Mais un jour, tu couleras des larmes pour tout cela.
chercher l'église. Il revient très bientôt. Jésus revient préparer l'épouse. Il revient très bientôt. Jésus revient pour chercher l'église. Il revient très bientôt. Il revient. Il revient très bientôt. Il revient. Il revient très bientôt. Il revient pour introduire l'église dans la présence du Père. Il revient pour présenter l'épouse pour les noces de l'agneau. Il revient pour introduire l'épouse dans la demeure céleste. Il revient. Il revient très bientôt. Il revient. Il revient très bientôt. Revient, arrangeons nos vies. Il revient très bientôt. Jésus revient, craignons le Seigneur. Il revient très bientôt. Jésus revient, fuyons le péché. Il revient très bientôt. Il revient. Il revient très bientôt. Il revient. Il revient très bientôt. chercher l'église, il revient très bientôt. Jésus revient préparer l'épouse, il revient très bientôt. Jésus revient pour chercher l'église, il revient très bientôt. Il revient. Il revient très bientôt. Il revient.
introduit l'église dans la présence du Père. Il revient pour présenter l'épouse pour les noces de l'agneau. Il revient pour introduire les... Iny tantara kely ny pasteur no entina namaratry na fandarana androany a mampiseho ny hoe ho avy Jesosy ary tena ho avy izy ary tsy mikivazivazy izy io fa fampihomanana ny olona izao antsoavo rerinao zao dia fiantson'ny tompo anao tena hoe manolora tena ho an'ny tompo aza mangataka andro rehefa sody anenina satria ny fanenenana eto ambonin'ny tany pasteur dia mbola misy fanantenana raha migadra any tamin'ora ianao dia afaka manenina mbola afaka hotafarina ny fiainanao na any atsy afahazy fa raha tratraky ny fitsaran'Andriamanitra ianao ka eo hiatrika ny fitsaran'Andriamanitra dia misy fanenenana ihany fa tsisy ninina azo atao tsisy fibebahana azo atao tsisy fibebahana azo indray mandeha amin'ny androm-piainany ihany io anao afaka mibebaka dia tsy misy récupération azo atao tsony na hoe hiatrika deuxième session tsika tsisy tsony tsisy hoe hiverina farany a any ambonin'ny takiny dia meo sens kely ray farany aloha mba arina fa tsisy tsony izao toroteny izao no opportunité ho anao amin'jerin'Andriamanitra anao sy ny akonanao hivavaka isika misaotra indrindra tompo raha afaka nandraindray ny fampianarana sy ny toroteny teto izahay mahakasika ny hoe batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay sa iatsona ny reto olo reto ary n'olo tena ho anao Jesosy andray adinao ho tompo ny simpamonjo ny tenany manokana engane ireto vahoaka ireto na amin'izao alina na amin'ny atoandro na maraina ianony an'ity fandarana ity tena hibebaka marina hovangidinao ny fony ka ho tsapany hoe tsy tokony angatakandro tsotriny izy fa tokony tena n'olo tena feno anao ary anolotra no avy ny rehetra am-pelantananao vonjeo izy ireo tompo ary ireo zay mibebaka amin'izao fotoana andrenesany an'izao fandarana izao mandady lady ary vonina hiverina aminao ho raisinao izy ary tena ho raisinao izy hiverinao ambalanao ary ho tonga zanakao aza tsarovana intsony ny fahotana vitany tompo fa raiso izy ary an'olo tena feno anao amin'ny anaran'i Jesosy amen zay senga mba pasteur no azo ndresana teto a mitoy ny fandarantsika rapitso amin'ny fotoana toy izao ndray a amakafaka atsika lalina ny toy ny fandarana pasteur manao veloma ho atsika rehetra pijery sy piaino ity amitié TV ity sy ny amitié FM zay raisinao eo amin'ny 93.8 MHz veloma tompoko ny zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay ny zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay fandaharana arahinao eto amin'ny amitié télévision isakariva manomboka amin'ny 7 ora sy sasany iarahana amin'ny pasteur Ertina Randrier Malala sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony ny zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay